Ity vidéo ity manampy anao rehefa te hitendry groove tsika na hanao an'ireny improvisation ireny. Phrase fomba fitendry an'ireny gamme pentatonique. Ndao ary jerentsika izay. Averiko an, toko miadana. Do ny tonalité eto amin'ny huitième case. Eo tsika milalao gamme pentatonique. Do, Ré, Mi, Sol, La, Do, Ré, Mi, Sol. Dia ireto miaraka, Sol, Ré, Mi, Do. Ré, La. Ho antsika vao nanao an'ilay cours en ligne dia aza misalasala mandefa WhatsApp dia valiako aminao, atoroko anao ny tokony atao mahakasika ny cours. Fehezintsika ao anatin'ny telo volana ny programa dia vitantsika. Sol, Ré, Mi, Do, Ré, La, Do. Un, deux, trois, quatre. Manasa anao aho hikitika ilay bouton hoe suivre dia amin'izay mahita an'ilay vidéo maromaro eto amin'ity YouTube ity. Ho anao liana amin'ny cours en ligne dia ao tsika mianatra hira sy pratique an'ireny lesona ianarantsika sombiny eto ireny. Dia afaka manao inscription anao dia mianatra avy hatrany dia raisinay ary ampianay ianao am-pitiavana.